Za zany mieritreritra hoe amin'ny taona vaovao ty mba ahita vady, mahita vady vaovao amizay, de ina moa zany omeko cadeau na téléphone milay be zay manaiky ataoko vady. Ohatra zao le téléphone, de rehefa sokafatsika izy de lasa ohatran'izao. Lasa olo fa sady manday amin'ny lalana zao, afaka mitambatra zany le l'écran, le téléphone rehefa sokafana, de azonao aforitra izy de ohatran'izao. Vidianako téléphone ohatran'ity zany zay ina moa zany zay tafiaraka amiko amin'ny taona vaovao sira daholy.